Falmanun chaniara ba wanaone tu kachani njia amni tiari wa tiari manasana wanarakani vavao hachamni farani. Anisani fana ba kifcha ni sungad na tawa natsini ya filan kifcha ni minisha farante ni amwa na vula vula mena adi mapuluaria ni fana zavana misimisku kumumba izeno andewe tena tawa natsini fana diazi ni vula ravoa visi tira kutwarsanti. Resiny filakevitry ny ministra ny didim-panjakana momba ny fanotana volavolamena 50 ariary amaripahatsiarovana tafetra ao anatin'ny fankalazana ny 50 taona ny anomboka amin'ny jona 28 arivo sy ho fampiarana ny andiny efatra fahavalo sy ny fanarahana ny lalana alarana 80 arivo bara ohatra efatra tamin'ny 25 jolay 80 arivo nasipanivana tamin'ny lalana 80 arivo bara ohatra 75 tamin'ny 2 febroary 70 arivo momba ny satamfeny ny banky foibeny Madagasikara izay manome azy ny fahafana mamoaka vola taratasy sy vola madinika eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny banky foibeny Madagasikara na ny BFM araka ny fanapakevitry ny filakevitry ny ministra dia maniry ny amoaka vola volamena 50 ariary fomba amampanao mazatra eo amin'ireo banky foibeny sy vondrona mpamoaka vola ny fanontana vola volamena ho fanamariana ireo atranga manatantara eo amin'ny firenena iray ny vola madinika volamena dia fitaovana iray ekeny ny sehatra iraisam-pirenena ary mora ny mividy sy mivarotra azy manerana izao tontolo izao tsy notononona tao amin'ny tatitry ny filakevitry ny ministra ny tombabidy amarotana ny vola volamena 50 ariary saingy voalaza fa ireo vola madinika ireo dia anana tombabidy ara-dalàna araka ny voafaritra ity didim-panjakana ity ary amidy araka ny vidiny voatondro amin'ny vidiny volamena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy araka ny fomba Jean-Pierre na nofaritany BFM. Manamafy ny vovonana politika G5 fa ilaina ny fikaonan-doha pirenena ary ny fehinkevitra notapahana miaraka dia tokony tanterahin'ny filoham-pirenena izay lany amin'ny fifidianana. Atatim-pahavaoan'ny vola ravoavy sy tsirakotoarson. Ilaina ny fikaonan-doha-pirenena hahafahana mamaritra ny lalakombana sy ho avin'i Madagasikara hoy ny vovonana politika G5 ary ny filoham-pirenena lany eo no manatanteraka ny voalaza ao amin'ny fikaonan-doha-pirenena raha ny fanazavana ny entin'ny mpitarika ny G5 androany. Amintsika dia G5 andeha manolotra fisikevitra manolotra ny hoe esika izay imbona ny mivoaka malagasy ka manontany anareo hoe ho tombontsoa ny mivoaka malagasy eny tena ny tombontsoa ny mivoaka malagasy manontolo manerana ny Madagasikara izay a anoa sy misy a tadavisika amin'ny mofony mazava ho azy a araka ny targetra hoe sy misy firenena mandozo ara-dalàna tsara eto ambonin'ny tany raha sy nyvoaka malagasy manontolo no mandray anjara amin'izay tompanofona zay dia zay no matonga hoe sy maintsy a ilaina ny fikaonan-doha pirenena ahafahan'ny voaka malagasy mamaritra ny lalakombana sy no avin'ny Madagasikara ka na iza président lany eo andeha manatanteraka ny voalaza soratra ao anatin'ny fikaonan-doha-pirenena izay no masara fikaonan-doha-pirenena satria tsy hanao vaidanin'ny kibony tsony ny président république zay tonga eo fa mba zavatra efa mazava ny mifoitan'ny voaka malagasy manontolo no iverena satria izay nanangany voaka malagasy zany lasitra iombonana ampanofonana ty Madagasikara. Fifidianana sa tetezamita anisany no jeren'ny vovonana G5 tao anatin'ny fikaonan-doha ny rany tamin'ny mpikatroka politika omaly teny amin'ny Astoria izany. Tsy misy hoe anao lalàna zay zay tsy hanao lalàna fa hitady vahaolana amin'izao raharaha misy eto amin'ny firenena izao e raha antsika mahita tsara ny resaka fifidianana fa misy ny fifandroitana amin'izao fotoana izao na ny liste elektoral zay atao refona amin'izao fotoana izao io ara dia tsy fantatra ny tena fandehany nareo ngamba samymponina any amin'ny fokontany any ohatra ny tsy mahita agent elektoraux tsony ianareo mandehandeha any a ahoana zany ny amenona ny zavatra io a mandeha ny feo hoe misy olona momba ny kandidara anina esorina any anatin'ny lista izay rehetrarehetra zay zany ny zavatra tena ho ataona eto zany dia samy andray fanapaha-kevitra ndrehetrarehetra rehefa voapetraka izay fanapaha-kevitra zay dia homena iny fitondram-panjakana ny résolution izay mitranga eto ary nateneniko anareo teo fa isy fempotoana kosa homenay amin'izay fotoana izay ahafahany manao retour
inona ny vahaolana vahaolana no tedyaminy eto tsy hanao lalàna ny G5 ny G5 izay nanatanteraka fikaonando izay niantsony ny herivelona rehetra ary nijereny ny raharaham-pirenena omaly teny amin'ny Astoria Antanimena. Diola mpanao asa ratsy miaro fitaovam-piadiana no lavon'ny polisy tao Antsirabe. Voasambotra ihany koa ireo nitonona ho pastera voalaza ho nanao asa tsy mendrika teo anivon'ny fiangonana tsy miankina iray atao Fianarantsoa. Andeha ho arahantsika avy hatrany ireo vaovao tapatapany. Ajula misaro ny araka tamin'ny antsy izay saika ampiasa ireo zava-maranitra ireo teny aminy no lavon'ny balan'ny polisy tany Vatofotsy Antsirabe. Ny alina izy ireo no mandeha mamakitra trano ary ny andro mazava kosa dia manao ny asa fanendahana. Efa ela izy ireo no nampiroron'ny mponina tao Antsirabe saingy izao voatra teky ny mpitandro filaminana ka izao lavon'ny polisy izao. Olona efatra misoratena ho pastora tao amina fiangonana tsy miankina iray tao Fianarantsoa vohitra no nosamborina. Voalaza ho manao fanarotana ranofo amin'ireo vehivavy mpinao aminy izy ireo. Anaty fanadidina tanteraka ny ao anivon'ny commissariat centrale any an-toerana amin'izao fotoana izao isoroana ny fivoaran-draharaha. Rongony milanja 500 kilao sy vondrongonjy 20 kilao ary pleta vita gasy no sarony zandary tany andapa. Fambolena zava-mahadomelina amin'ny velaratany mirefy 4 hektara be izao ity hita tao ondoany andapa ity no potehana ary nodorana avy hatrany ireo zava-mahadomelina izay tratra. Natolotra ny fampanoavana ambaratonga voalohany any Antala kosa ireo olona 4 mianadapa mamboly sy mpivarotra rehefa vita ny fanadihadiana natao. Mitatina valo amby telopolo faingo iray tapitrisa dolara noho ny fitiananan'ilay mpisolo vava amerikana sady ambasadoro teo aloha Alfred Moses ilay baibolo hebreo tranainy indrindra codex sun tao amin'ny Sotheby's New York. Ity baiboly ity arak'izany no soratanana sarobidy indrindra na midy tamina lavanty. Tsy marina ny filazana fa misy korontana tsy milamina ny toeram-pitrandrahana amin'ny kommuna Ambararata distrikan'ny Befandriana Avaratra faritra Sofia. Ny andinindiny izay no andeha ho arahantsika ato anatin'ny fanadihadiana izay entin'ny Jemima Radanel. Taorian'ny karriera tao Sahantona distrikan'ny Mandritsara dia nisokatra ihany koa ny karriera tao Ambararaty distrikan'ny Befandriana Avaratra izay natrehan'ireo tompona andraikitra ara-panjakana ny fanokafana azy. Misy anefa ny tsao mihely amin'izao fa manao tsindry izay miteraka korontana ny toerana ny governora ny faritra Sofia. Diso tanteraka izany ny zanambaran'ireo fokon'olona sy ny mpitrandraka fa milamina ny asa taon'izy ireo ary isan'ny karera milamina ny ao Ambararaty. Mandeha mahitsy tsara le asa, tsisy problemy, tsisy korokorontana, tsisy fatin'olo, ke agnisan'ny karera tegna ny milamina zegny mba karera etoko fa tsisy olo sagnatria donko mba malimalera personnel fidoko zegny miaraka ny fahitavako izy. Ke resaka olo famonovono fanetitetiky meso aloha mbola tegna ny tsisy aloha atreto e. Tsy nyle sponsor miantoko sakafo de samby amin'ny ekipa zany samby amin'le olo mpitondra de izigny amin'izay zegny kaofa lera ny andro tsy fiasagna miaraka mody tsisy sarakorako tsisy hoe fangalangalatra zany hoendragnara aloha tegna ny milamina zegny le karriera eto. Nanamafy zany filaminanao amin'ny karriera izany ny tompony tany misy ity karriera ity. Magnoloagna ny tsafotsafo ataon'olono agny mahakasika tsy filaminagna tsy marigny zany. Zahay ho ato tena milaminy mandeha tsara ny hasanay fiaraha-miasa tsisy korontana. Ny filaminagna mbola tena azo antoko ary mbola miroso ny filaminagna mahay mafy zahay zay ko ny korontana tsy ho izy. Tampilaminana tanteraka no nanokafana ity karera ity ka entitra sy manara-maso akaiky ny filaminanao toerana ireo mpitondra mba tsy hisiny korontana rano nambaranibe ny tanàna any Ambararaty. Ny karera to Antanambe moa niezaka zany zahay nagnano fomba zay namakiagna azy amin'ny fomba zay milaminy hatreto aloha raha mbola ny karera ato amin'ny région Sofia mba tsy ilazagna zay atao amin'ny Madagasikara magneringa Madagasikara ny karera faran'izay nilaminy aloha ny karera zay ato amin'ny commune Rerala Ambararaty. Misy moa ny tsaho zay miely teo nandritry ny fotoagna maromaro manely tsaho moa ny sasany hoe milaza misy olona niezaka moa zahay miaraka amin'ny OMC indrindra moa ny lehiben'ny distriky namotipototry ny zava-misy raha natamo ny fagnadadiagna tsy mary moa ny zavatra ka hatreto aloha mandeha mahitsy ary miezaka io moa maha-olombelogno mety misy foagna ny maro moa ny entité tonga eto amin'ny commune Rerala Ambararaty
imo lafovalo nosambe toko ny olo retraite mpona teto mbola tsisy koronta tsy misy moany natako hoe ny enana folo mandritry ny fotoagna io ary tsy misy koa ny ady na ologno lasa-drafo hateto aloha milaminy. Efa napetraka melolo fepetra isiny filaminana ao amin'ny karerana ambararaty raha nambaran'ny lehibe ny distrika ary tsy tokony ho anderantsony rehetra hoy izy fa mba manamarina ny fotony. De amin'ny mahakarera azy zay moa maro ny olona famezivezy na ny olona mitrandraka ao anatin'izay karera zay, ary ny ato amin'ny kominaralan'ny ambararaty moa dia ny feperana mazava tsara fa tokony ilamina ny olona satria mazava ny fitsipika natao hifehy zany fitrandrana volamena ato anatin'ny kommune riralan'ny ambararaty zay. Ny olona madinidinika moa iny tsy maintsy misy foana, fa amin'ny mahatompona ndraikitra ny tenanay ary ao anatin'ny OMC Largy izay arahana amin'ireo manam-pahefana samihafa dia miezaka hatrany ny mba tsisiny korontana, ny mba tsisiny fandratrana na sanatrian'izay vony olona aty amin'ny karera aty. De manao zay asa izay mifanandrify amin'izay zany ny mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao, na eo amin'ny mpitrandraka na eo amin'ny vahoaka, indrindrindra koa eo amin'ny tompontany. Ary eto koa za miteny aoka tsy ho anderan'ny tsaho isika, betsaka ny manao tsaho zao zao fa fidinana ty fotony no ahitana ny tena marina. Milamina araka izany ny fitrandrana volamena amin'ity karera ambararaty ity distrika amin'ny Befandriana Avaratra raha ny fanadihadiana natao tany an-toerana. Fifanarahana arabolina hososina mikasika volatsiaverina na dom tentina sivitapitrisa euro izay niarahan'ny fanjakana malagasy sy ny fanjakana frantsay amin'ny alalan'ny agence française de développement na ny AFD no totosaina tamin'nyity herinandro ity izay fitotapitrisa euro ho an'ny fanavaozana ny fitantana mbola mpanjakana malagasy ao anatin'ny tetikasa park raha toka ro tapitrisa euro kosa ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana. Tadim-baovao Jimmy Maradanel. Vola tsiaverina no azon'ny Madagasikara avy amin'ny fanjakana frantsay ahafahana manatsara ny fahaizamanao ny olombelona eo anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola, entina anatsarana izay fahaizamanao sy traikefa izay eo amin'ny fitantanam-bola ny volam-panjakana. Ao anatin'izany ny fanatanterana ny drafitra ho fanavaozana ny fitantanam-bola-panjakana malagasy. Dia ny kapitaly humaina ny maha olombelona dia miantoka ny fahombiazana, ary na inona fitaovana nanantsika ka ny olombelona no tsy anao na ny olombelona no tsy mahavita dia tsy vita foana ny asa izay kasantsika sy ny tanjona izay tsintsika hotratrarina. Izay no mahatonga anay manao zava-dehibe an'izao fanampian'ny fanjakana frantsay izao amin'ny fanamafisana ny fahaizamanao eto anivon'ny ministeran'ny toekarena sy fitantanam-bola. Ministera moa dia manana drafitra anankiray ho fanavaozana ny fitantanam-bola-panjakana na atontsika amin'ny teny frantsay hoe plan stratégique de modernisation des finances publiques, ka io drafitra io zany no tohanany fanjakana frantsay amin'ny alalan'ny AFD tohanany vola, ka anisan'ny tafiditra ao anatin'izany drafitra izany ny fampiroboroboana sy ny fanatsarana ny mangarahara eo amin'ny resaka programmation sy exécution budgétaire, mangarahara ihany koa amin'ny lafi ny fampiasana ny volam-panjakana ny chaîne de la dépense publique zany, ary indrindrandrindra ny fanampiana an'ireo département isan-karazany eto anivon'ny ministera amin'ny fifampitana information eo amin'ireo samy département ireo na le hoe interopérabilité na système d'information eto anivon'ny ministera. Izany fanatsarana ny fanavaozana fitantanam-bola-panjakana izany moa zany fanatsarana ny fahaizamanao andreo mpiara-miasa dia ezaka izay ho tanterahantsika anatina fotoana lavalava lavitr'ezaka zany mandritry ny dimy taona io fiarahantsika miasa amin'ny AFD io, satria moa tsy ny mpiara-miasa amintsika amin'izao fotoana izao ihany hoetreretina isitraka azy fa izay mpiara-miasa rehetra ao anatin'ny dimy taona, satria manomana ihany koa isika ny génération manaraka ao anatin'izay dimy taona izay. Marina fa ny rotapitrisa euro tamin'n'ity fifanarahana ity izay vola azon'ny Madagasikara izay dia natokana ho an'ny sehatry ny tontolo iainana ao anatin'ny tetikasa batany no fiarovana ny mangrove any amin'ny faritra Diana.
Fantatsika moa izany fa ny firenena malagasy dia manana ny tombontsoany manokana sy mampiavaka azy manokana indrindrandrindra raha mahakasika ny arena voajanaharintsika ary indrindrandrindra ihany koa raha mahakasika ireo zone côtière izay nanantsika eto amin'ny tany sy ny firenena ary ny firenena malagasy dia nampiseho ny fahavononana amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ary izay ny nahatonga antsika nanaonso ny convention sy ny protocole d'accord amin'ny maro samihafa iraisam-pirenena anamariantsika ny fahavononantsika ka ity tetikasa batanina ity dia tafiditra anatin'ny fanatanterahana ny ireo fanarana iraisam-pirenena ho fiarovana n'ireo faritra arovana andranomasitsika ary nazontsika ny tetibola amin'ny tetina 2 000 000 euro eo zany a izay vatsia ny fonds Français pour l'environnement mondial, la voula, ils ont un ZNIFT. Nous, nous avons un ministère de l'Union, ny faritra arovana izay manodidina nyireo toerana izay anaovany vondron'olona ny fotony sy ny fikambana vehivavy a fitrandrahana ara-dralana ny arena sy ny hazan-janomasina izay avy azo avy amin'ireo alahonkontsika reo a ahafana ihany koa miaro an'ireo alahonkontsika reo a izay andro iankinany angambany a azo lazaina ireo vondron'olay fotony ka raika amin'ny 20 ny vondron'olay fotony izay anisan'ny bénéficiaire ny o tetikasa io ary any hoany amin'ny 2500 ménage any hoany izany a no azo an'io tetikasa io a ampiroborobona ny farim-piainandry zareo amin'ny fitrandrahana ireo arena voajanahary azo avy amin'ny mangrove izany ary azo lazaina fa ny amin'ny 21 000 hectare any hoany a ny toerana voakasika raha ny alahonko manokana nyo tetikasa io a ary any hoany amin'ny 2500 any ihany koa ny alahonko izay ho arenintsika zany a ao anatin'ny tetikasa batany tamin'ny alakamisy teo moa no nanatanterahana izay fifanarahana izay ny fampiroboroboana ny famokarana anatiny amin'ny alalan'ny fanohanana ireo antantsa sy ireo mpanao asa tanana no isan'ny vahaolana iray ahafahana mampiaina ny tany fahantrana eto Madagasikara mila mpitondra mandeha amin'ny fahamarinana ihany koa anefa raha tiana handroso ny firenena hoy Elias Ralayary Manana izay mitarika ny fikambanana kristianina manao politika andeha ho arahantsika ny tadim-bavao momba izay olona hitondra vaolana fa tsy olona mitondra olana ohatra izao zava-misy zao ny vaolana zay teneniko sady de hoe zany banky mondialy zany ny raha nanahita teto hatramin'izay nandritra ny 50 taona zany zay zao nolazaina fa hoe nisy fahaleovantenantsika nefa de tsy mbola tonga tany ambilany ny vahoaka malagasy ka eto zany a de tiako sady no miteny hoe tiako no mametoky atsika rehetra hoe olona manana vaaolana ho any miresaka ankehitriny izay nahazo fitahina avy amin'andriamanitra de le hoe fiarikarena miainga amin'ny tsy misy tsy azontsika hitovirany ity satria izao fitondrana zay ndreharesy ny laza hoe hitondra vaaola zao a lasa mitondra nankany amin'ny fahantrana lalina efa programa nasako mihitsy zany le hoe miverina amin'ny fanomezim-pasoavana zay nomen'andriamanitra isika de ny fampiasana ny zavatra efa mihita amin'ny maso ohatra miako antsika ohatra zany hoe ny tany tsy maintsy mampiverina mampiasa an'izay antsika satria tiako zany no milaza amintsika hoe nalahelo kely a zany zao raha mahita hoe very fotsinytsika nandritra ny 50 taona zay satria tamin'izany fotoana zany dadabetsiranana niady tamin'izany atao hoe nanao politika ankibo zao tsika ty mbola nona ihany a de tsy maintsy miverina mampiasa ny politika indray zany hoe tsy maintsy manao zay mahavoky aloha satria zay voky ny maharaka ny namany ampiasain'ny vahoaka amin'izay a ny tany ny vahoaka fa tsy omentsika andreo le hoe nampamifahina tse zay foana ny olana mendrady amin'ny filoam-pirenena antsika zany a isika koa tsy nenti nampiasa an'lizy a fa zao any filoa za zay ho avy ianentana antsika ny tena fambolena mihitsy aloha fototra voalohany a ao arianan'izay tsika vokytsika afaka manao zavatra hafa amin'izay zany
Enga amin'ny fanomezana zay efa hiko hita maso, efa nomen'Andriamanitra antsika zany, tsika efa nomen'Andriamanitra tamy malalaka be, de tsy omentsika ho ampanofahin'ireo olona tsy maty manota. Manoloana ny fiovan'ny toetr'andro dia mivondrona ireo tantsaha ao anatin'ny firaisankinan'ny tantsaha eto Madagasikara ary nanatanteraka atrikasa niaraka tamin'ireo mpiantsehatra ara-pambolenina sy ara-tontolo iainana. Andeha ho arahantsika izay fanadihadiana izay eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsiraky toarson. Mipaka amin'ny fambolena ny fiovan'ny toetr'andro ary misy eo amin'ny endrika samihafa raha ny eto Madagasikara. Malohana io dia ilaina ny fiarahan'ny mpiantsehatra ara-pambolena ahafahana mijery vahaolana miaraka hiatrehana ny fiovaovan'ny toetr'andro hoy ny filohan'ny firaisankina ny tantsaha eto Madagasikara. Fiovan'ny toetr'andro efa miteraka fahasimbana betsaka iaraha-mahitsy zany, satria ohatra eo am'famokarana fotsiny hitantsika zao ireny hoe tatoato zao nisy toerana ty afovoantany a nisy avandra miakatra vokatra nefa ny avandra manimba azy. Any amin'ny toerana tany avaratra talohaloha kely teo nisy tondra-drano, ny any atsimo zao ny ahitany tanareo mivalala zao miabetsaka reny sehatra reny zavatra rehetra ny afantarana fa miseho mihitsy n'la vokatra la fikorotanany toetr'andro ny fiovan'ny toetr'andro zay. Zay zavatra zay nefa ny fitarainana avaty aminay angamba tsy de hoe any fitarainy loatra fa hoe andao manentana andro mpifaremina samihasa hoe andao hiara hiatsehatrantsika mba hiaraka tompona andraikitra. Fa indraindray mantsy a tsy mifampita la vaovao ato anatiny, ohatra ny avy any amin'ny ministera sy ny fikambanana tsy miankina sy ny tatsaha tsy ampy la fifanorana sy fifampitanana zay vaovao zay ka mahatonga an'la atao hoe tsy fandraisana andraikitra miaraka na tsy fahombiazana eo amin'izay zavatra atao. Omaly dia nanatanteraka atrikasa miaraka ny tantsaha miaraka amin'ny mpiatsehatra momba ny famolena sy ny fiarovana ny tontolo iainana. Fahasimbana zay dia miseho amin'ny endrimbary toy ny mihamafana ny tany, ritra ny rano, be ny cyclone, mahery be ny atsika, maromaro toy izany. Zay zavatra izay no nahatonga anay nahatsapa hoe mila fandraisana andraikitry ny olona maro anisa eto amin'ny firenena, dia maro anisa indrindra moa zany dia nitantsaha mba ho mpifarimbina sy mpisehatra amin'izay hevitra rehetra anapahana mifampandrosoana, anapahana hevitra hoentina hanatsarana ny fiovan'ny toetr'andro eto Madagasikara. Dia zay moa ny anton' izao fa efa nisy hatrany hatrany ihany ireo ezaka izay nataon'ny tantsaha kanefa dia ity fihaonananio ity izany nahafahana mihaona amin'ireo mpifarimbina samihafa, ao ministera ny toeram-pifanana isan-karazany a, ireo fikambanana tsy miankina ahafahana miara-mandinika zay zavatra zay. Mety hoe misy fifanankalozana koa hoe ataontsika amin'ny firenena aty Afrika? Ato anatiny aloha dia efa misy mifanankalozana eo sitsika samitsika amin'ny fikambanana tantsaha sy ny hafa amin'ireo sehatra mpifarembona sy ny fikambanana tantsaha sehatra eto anatiny. Misy tokoa ny fifanankalozana amin'ny sehatra iraisam-pirenena, ohatra hoe ny tantsaha samy aty Afrika na ny tantsaha afrikana sy ny tantsaha any Amerika Latina. Misy zavatra izay amin'ny alalan'ireo vondrona tantsaha aty Afrika amin'ny vondrona tantsaha eran-tany izay misy an'ireo fikambanana tantsaha maromaro amin'ireo fikambanana tantsaha manoloana miaraka amintsika eto reto. Ny South African Confederation of Agriculture Unions anany SAGAO no anisany nanome tanana tamin'ny fanatanterahana ity atrikasa niarahana tamin'ny firaisankinan'ny tantsaha eto Madagasikara sy ny mpiantsehatra momba ny fiarovana ny tontolo iainana ity, tanjona ny ahafahana amin'iray feo ary manao ady sisika iraisana ao anatin'ireo feonambe iraisam-pirenena momba amin'ny fiovaovany ny toetr'andro. Mitohy ny asa sosialy izay tanterahin'ny fikambanana vady miaramila tamin'ny tirin'andro ity dia fanomezan-dra maimaim-poana eny anivon'ny hôpitaly amin'ny faritra maro eto amin'ny nosy no nitanterahin'izy ireo. Ho an'ny filohan'ny fikambanana ramatora kotoary jaona Lidia dia teny amin'ny hôpitaly miaramila teny Soavinandriana no nanatanteraina izany. Tadim-baovao vola ravoavy sy tsiraky toarson. Anatin'ny hetsikaira sosialy ataon'ny fikambanana vady miaramila dia nanatanteraka fanomezan-dra maimaim-poana teny amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana ny fikambanana vady miaramila notarihan'ny ramatora Kodoara Jaona Lidia vadin'ny ministry ny fiarovam-pirenena sady filoham-boninahitry ny vadin'ny filoha alindahy.
posondra sivy amby efapolo isa no nomena izy ireo izay entina hitsinjovana ireo mpiarabelona mila izany. Nitondra ny teny fisaorana manoloana izao hetsika izao ny talie jeneraly ny sensoa ny jeneraly sy profesora Ratovondrany Willy amin'ny anaran'ireo mpitsabo eto amin'ny sensoa, fa indrindra fa amin'ireo marary izay tena mila izao fanomezandraha izao. Ankoatra ny teto Antananarivo ny fikambanana ny vady miaramila any amin'ny faritra hafa dia nanatanteraka fanomezandraha ihany koa. Raha ny tao Iosy dia 30 ireo fivaminanao izany, raha 100 kosa ny tao Antsoia ary 0 tao Taolagnaro raha ny fampitam-baovao avy amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Ho tanteraina ny fa 4 sy ny fa 5 jona ho avy izao ao Ambatondrazaka faritra Alaotra Mangory ny festival Lazetra, etsika marto ny karnaval lehibe hatrano eva maro sy ny varotra fampiratiana ireo asa tanana vita malagasy no hita mandritra ny hetsika, fa na dia diny Jemima Radaniela sy Norbert Akotomalala. Firenena isan'ny manankarena kolontsaina Madagasikara ary samy manana ny azy ny faritra rehetra manerana nosy. Manana ny mampiavaka azy araka izany ny faritra Alaotra Mangoro izay ho hitany rehetra izany mandritra ny festival Lazetra ho tanterana ny 4 sy ny 5 ny volana jona izao any Ambatondrazaka. Voalohany indrindra ny tanjona amin'ilay izy aloha dia ahafahany Madagasikara sy izao tontolo izao ny découvrira an'ilay kultura sianaka, satria misy kultura mampiavaka anazy io sianaka io a efa hatrany amin'ny taonjato. Dia ny antony tena nanaovana ny festival io a satria ny any Anosibe izao ohatra efa misy festival, any Tuliara misy hoe grand festival, zany dia io zany voalohany natao any aloatra satria tao ihany mbola tsy nahazo festival. En plus a iinvitena ny gasy ray manontolo hidécouvriran'izany région anatsianaka zany a io festival io, izay ny tena tanjona ao anatin'ilay izy. Dia le sianaka any efa vonina any andray anareo daholo, efa falifaly ireo andray vahiny. Ny anatin'ilay anatiny hoe zetra, le zetra iny ny tena mampiavaka an'le any atsianaka amorona loatra le izy a. Zetra io fitambitambarana karazana zozoro, fa tsy zozoro fa hafa izy a. Rehefa aninareo mahita anazy fa ao anatin'io zetra io misy an'le bandro ohatrany hoe le murien endemika vivra ao anatin'ny izay ihany ny afaka mivivra amina milieu aquatique io bandro io. Dia misy canard sauvage ohatrany hoe onjy, fa tsisy afa-tsy any amin'ny faritra loatra ao anatin'io zetra io ihany misy an'izay espèce zay. Dia avy amin'izay a no tena nanaovana an'ilay izy hoe zetra, sady mampiavaka ny any Alaotra Mangoro sy mampiavaka ny sianaka zany hoe zetra zany bako zetra. Etsika maro no hita mandritra ity festival Lazetra ity raha ny fampitam-baovao. Tena tompo-kevitra tamin'ny festival dia ito hitantsika ato ito hoe Monsieur Nulli dia manohana anay voalohany indrindra taloha, dia misy an'ny association Yuni izay association Frony Monsieur et Madame Orelsan izay fantatritsika teo amin'ny alalany teo amin'ny sehatra ny mozika iraisam-pirenena. Dia ny zavatra iseho isy araka ny lazaina teo isy karnaval manera ny ville ny Ambatondrazaka, dia misy concert grand public izy koa ny soirée privée amin'ny 24 juin ny alin'ny 24 juin izy voyage organisé miainga avy aty Antananarivo manaraka an'ilay circuit zetra ray manontolo dia miverina eto Antananarivo manodidina an'io podium ao amin'ny espace laza io a. Dia izy koa ny fampiratiana famarotana ny sakafo ny poisson en stand ny anatina stand zany ao amin'ny espace laza Ambatondrazaka. Dia ny ankoatran'izay a ny detail ny programmation rehetrarehetra afaka jerentsika afaka arahantsika tsy tapaka ny anatin'ny pejiny Zetra festival. Dia isy ihany koa ireo mpanakanto maro hanafana ny lanonana mandritra ny 2 anatanterahana ny festival Lazetra, toandry Pajo Testament ny fana Druina Kayo 504 Olblak Samuel Solomenada.
Anarana mpanazatra telo no voatonotonona fa mety tantana ny ekipa pirenena malagasy tao aoriana ny fametrahampialany Nicolas Dupuis. Voalohany tsara toerana amin'izany I Louis Fernandez mpanazatra ny Guinée teo aloha efa mpilalao an'ny PSG. Manaraka azy eo I Fabio Flora izay efa mahalala tsara ny Barea satria efa mpanazatra mpanampy tamin'ny taona 2023. Eo ihany koa ilay teratany Portugais Gonzalez. Ho fantatra amin'ny fomba ofisialy amin'ity farany herinandro ity na amin'ny fiandohan'ny herinandro avy io araka ny loharam-bavao avy amin'ny FMF ny anaran'ny mpanazatra vaovao ny ekipa pirenena malagasy Barea Madagasikara. Ho tanterahina ny alahady 2020 mai ho avy izao eny amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina ny Grand Défi kickboxing izay karakarain'ny kluba KBA. Tafiditra indrindra amin'ny fankalazana ny fahafito taonan'ny kluba KBA ity katroka di fiantsiana ity. Andeha ho raintsika ny fanadihadiany Norbert Akotomalala. Tafiditra indrindra amin'ny fankalazana ny fahafito taonan'ny jiroan'ny kluba KBA taranja kickboxing dia misy ny katroka di fiantsiana izay karakarain'izy ireo. Katroka di misa 30 eo no atolotry ny kluba KBA ho an'ny mpakafy ny taranja kickboxing. Tanjona hoy ny mpikarakara dia ny anaitaitra ny mpikatroka sy natao ihany koa andrefesana ny avo teknika an'ireo mpikatroka. Ny hetsika karakarain'ny KBA io izany dia fankalazana fahafitotaona. Izay hoe fitotaona izany izao kluba KBA dia amelona indray ny taranja kickboxing izany hoentina hivoaka indray mandeha ny tamin'ny sammany hoe miexiste zany KBA zany ao anatin'ny kickboxing. Manana champion madany KBA vehivavy ary manana troisième place maromaro amin'ny catégorie samihafa amin'ny classe eto. Dia izay ny tapatonga ny KBA zany hoe ndao tsika hipotra ho hitan'ny olona amin'izay hoe izao zany KBA zany ary izay tapatonga anao hoe ndao iazahantsika atao goavana ny hetsika izay ataontsika mba ho hitan'ny olona hoe miexistetsika ary manana mpiatoka anazy. Rovina no tanterahana ilay fananana dia izavy ireo andray an-tsara amin'ny 21 mai izao tanterahana ny fifaninanana ao amin'ny kianja mitafo Mahamasina. 30 misy kloba fito amby folo no andrafitra ny ady izany hoe ny zahana mihitsy zany komba professionnel dia izy a dia klase tonga dia tsy misy fa komba ana klase be anakidimy any misy ao a klase a eo amin'ny roapolo klase aroapolo a dia komba elita anakidimy izany hoe ireo champion du monde teto tany ivelany zany mandray anjara malagasy sy ireo combatant a izay katoka tany Chine komba malagasy ireo zany mandray anjara ao anatiny vady io. Hiavaka ity katrokady goavana ity hoy ny mpikarakara satria ireo kalaza rehetra no hifandona. Izany ny fandraisana anjara an'ireo efa manana anaram-boninahitra iraisam-pirenena. Katrokady elita eo amin'ny 250 kilao Sandra KBA hifanandrana amin'ny Priska KFAM. Eo amin'ny sokajy 550 kilao dia hianita avy amin'ny Siska hifanandrana amin'ny Alina FTBF. 450 kilao kosa dia Ijoni avy amin'ny AFKM hifanandrana amin'ny Jean Jaurès avy amin'ny COSFA. Ho an'ny sokajy 50 kilao dia Ifaray ao amin'ny Scorpion hifanandrana amin'ny Boika COSFA. Ho an'ny 350 55 kilao kosa dia Iodilon avy amin'ny FTBF hifanandrana amin'ny Patrice CKBLC. Commissaire principal Ostrom Wens lehibe ny vondrona polisy munisipaly no hivahiny tafa amin'ny mpanao gazety Volaravoavy ao anatin'ny fandaharana ankariary ao aorianan'ny vaovao manasanao ary anarakatrany ny matevé ary ihany koa mametraka ny veloma mandra-piona ho anao any an-tokantrano ho amin'ny manaraka indray.